mitony logité ary ao anatin'ny tapany faharoa isika anaraka ireo zanam-pandarana izay efa nomanina ho antsika ny fanatanjahantena no aroso voalohany. XXL manome tanjaka ho anao atao anatin'ny ID Sport. XXL asehoany tanjaka ao. Vaovao mahakasika ny komity fanarenana ny baolina kitra indrindra fa ny prima ho an'ny mpilalao Bary any Madagasikara isan'ny songadina atao anatin'ny ID Sport izany miampy ireo vaovao ny taranja Ayady Moitei sy taranja basketball mitatitra izany amintsika Iandra Lainandriamasy Stéphane Rakotomalala. Nitondra fanazavana mahakasika ny isa be mandeha momba ny prime an'ireo mpilalao malagasy ao anatin'ny Bary Madagasikara ny komity ny fanarenana baolina kitra malagasy. Fanazavana tamin'ny alalan'ny fanambarana izay milaza fa avy amin'ny alalan'ny fanampiny CAF no akana prima ho an'ireo mpilalao ka na tsy mbola azo azy io fanampiny io dia efa nahazo ny antsasaka ny prima ireo mpilalao. Ny antsasany ambiny dia omena rehefa azo ny fanampiana avy amin'ny CAF ka miantso ny fitonian'ireo mpilalao ny komite. Ankoatra ny prima ny mpilalao dia entina nomanina sy atrenany kanina ny vola fanampiana avy amin'ny CAF. Nitondra ny komity fanazavana ihany koa fa tokony fandrombonany amin'ny fanjakana ny mahakasika ny bare amin'ny alalan'ny basket fund na kitapom-bola sokafana manokana ao amin'izany ka andraisana karazana fanampiana maro samihafa. Etsy ankilany dia nitondra fanazavana mahakasika ny fimanantena amin'ny bare ny mpanazatra nasionaly Nicolas Dupuy. Hiatrika lalao ara-pilalina telo isika ary andalo eto Madagasikara ny bare eo anelanelan'izany. On va essayer de faire un bon premier stage à Paris, ensuite... Izany ho tsara ny fimanana any France, asiona sady ny olanja Madagasikara amin'ny rôle ara-pilalina atrehanay. Aorian'ireo lalao ara-pilalina ireo dia iverina tandrazana izay iseho vahoaka. Ian'ireo mpankafy na dia fanazarantena fotsiny azo no ataonay. Ian'ireo mpitondra ihany koa toy ny filoham-pirenena. Aorian'izay dia azo any Maroc ary hiatrika lalao ara-pilalina hafa indray. Aorian'izay dia andeha ho any Egypta hiaina zava-baovao izay tsy mbola niainan'ny ankamaroany dia ny kanina izany. Raha voalaza ny CAF dia 13 andro mialohan'ny lalao voalohany any amin'ny kanina no tsy maintsy amoahana ny lisitra mpilalao 13. Raha atao mikajikajy dia mandritra ny fandalovana eto Madagasikara ny 10 jona ho avy izao no omana ireo mpilalao 13 mirahalahy andeha hiady any amin'ny kanina. est obligé de la donner 10 jours avant ton premier match. No azavainy Nicolas Dupuy ihany koa fa ireo Auguste no nampy azy any amin'ny kanina. I Maître Rivo kosa no hitondra amin'ny bare any amin'ny tranony na fedinana izay hotonakany Afrika ao amin'ny ekipirena tsy misy mpila ravinahitra ary Maître Roro no hitondra ny ekipirenena any amin'ny lalao nosy. Nitondra Nicolas Dupuy fanazavana ihany koa mahakasika ny Badio mpilalao fosa junior. J'ai eu Arnaud, que les choses soient bien claires. Nazo any Arnaud tamin'ny finday azo tsara ny olana satria mbola betsaka sazy zava-dehibe amin'ny klubany avokoa ireo lalao ny Badio atoato. Eo aloha no famarana fedina mbara Madagasikara sy ireo lalao roa ambiny ho amin'ny fedina izay eto mandaka Madagasikara. Tsy ho an'ny Frantsa zany i Badio faute foana izay eto Tana. Il ne pourra pas venir en France et on va le retrouver ici à Tana. Tsy evina fanandalo teto Madagasikara Nicolas Dupuy ka niaraka tamin'ny Maître Rivo ny tily ireo mpilalao avy eto an-toerana anatevina bare hiatrika ny tranony. Isan'izany lalao ny 3FP Atsimandrefana sy zanak'Al FC Matsiatra Ambony. Tontosana Larbisy alakamisy lasa teo ny andro fahadimy amin'ny fedina izay tompon-daka Madagasikara sokatra division elite. Isan'ny lansongadina ny Fionesa de Manalamanga sy FC Ilaka Yurme. Ny sarakady tsala rainoray ny ekipa rotonta teo am-pialan-tsasatra. Baolina izay samy coup franc avokoa. Isan'izany ty coup franc daka be an'ny Ruffin tamin'ny 70 metatra ity. Nampiny Ruffin tamin'ny alalan'ny coup de tête izany tamin'ny corner ka nitarika aroandray ny ekipa ny Maître John. Efa tany amin'ny 2 minitra tsiravano nahazo penalty ny FC Ilakaka. Raha iverenina jerena fizotry ny fanafiana dia nisy fandona tsara dalàna nahazo andrajao. Vodolary ny Esadema saingy nalefa ampitsara ihany ary efa mibahana ny lolarin'ny FC Ilakaka Dadafara izay nakitika baolina vao nitsofo ny penalty. 2-2. Nandritra fanampotana no nitsakoroka izay nafara tamin'ny fahazoan'ny mpilalao FC Ilakaka 2 karatra mena. Tsy nazaka izany ny filohan'ny ligy ny Urbe ka saika hiakatra 15 no sakana mpitsara faefatra izy dia natosiny ty farany. Efa nao tatitra ny mpitsara ka andrasana izy fanapanan-kevitry ny komity ny fanarenana baolina kitra. Tetsikilana dia ndravady tsala rainoray ihany koa ny SJT Mada sy Knapsa Sporitas. Lavony zanak'Al FC tamin'ny tsarainy ohatra ny 3FB ary no mitsanony fosa junior tamin'ny 4-0 ny Adjisaya. Ito ny Larbisy alakamisy ho avy izao ny fedina izay hotombondaka Madagasikara sokajy elite.
isan'izany lalao ny Fosa Junior sy Knapsa Sport any amin'ny kianja be Mananjara. Ny fihaonany Zanakala FC sy AS Jet Mada any amin'ny kianja na Pasambasa. Ny fandonan'ny FC Laka sy 3FB any Toliara samy atao ny alarobia ary ny fandonan'ny AJC Sadema ny alakamisy tolakandro avy izao any Tsoromandidy. Eo amin'ny taranja Ayady dia nizotra tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ny fihaonana raisam-pirenena ho an'ny taranja Muay Thai teo amin'ny Madagasikara sy La Réunion. Hita efa mbola lavitra ireo mpiady Renone raha oharina amin'ireo mpiady malagasy. Maivana tamin'ny Absolon mihitsy Rija teto, voatery tsy maintsy nialan-dary ny Rija no namafindona nahazo azy. Torak'izany koa nanjoan'ny Prince nanoloan'ny Mohamed Madi na Cyborg. Nakivy ny filoha ny malagasy ny taranja Muay Thai izany. Eny somary makivy ihany le satria ny préparation efa betsaka. Nandaniana hery, nandaniana vola, nandaniana fotoana. Kivy ihany nefa na izany aty izany betsaka ny zavatra azo arenina, hita betsaka ny correctiva zany le zavatra atao. Na zany dia nambarany filohan'ny délégation Renone fa fanankalozana traikefa no tena antondian'izy ireo taty. Mino kosa nefa Renone fa ananoavy ireo mpiady malagasy ary afaka hiatrika aloha raisam-pirenena maro eo ambany fitarihan'ny filohan'ny fédération malagasy amin'izao fotoana. Taranja basketball tontosany alady tolakandro lasa teo tena mikianja Fraisankina 67 hectare ny lalao famarana ho an'ny taranja basketball sokajy NB. Iadina izay tompon-daka ny ligue Nalamanga. Lalao izay mifanandrina Dream Team sy TMBB. Final tsy hoe tara mifanantanterahana azy fa mifanindry mitanterahana niaraka tamin'le U20 garçon le izy dia ny U20 garçon afaka manao renfort amin'ny NMB homme. Dia tsy maintsy no fitaina mihitsy aloha le U20 garçon zay tsika vao afaka nanatanteraka an'le final ny NMB homme. Ahoana ny fahitanao an'le osolo tena ny Nalamanga? Ny fahitana azy aloha mafimafy ny adversaire any amin'ny faritra fa na izany ary mbola mila ezaka kely ny Analamanga mino afa ho tonga famarana na farafaratsiny ny solotenana Analamanga. Somary natoritory tambolohany ireo mpilalao Bayara Zafinalamo ka nitarika tamina elanelanisa maro ihany ny TMBB nandrina mpiafa-potoana voalohany. D'ici départ zany l'équipe tonga de première carte zay nikopé 10 paniers de différence dia nanenjika foana dia iny 9 points iny no farany fa il faut reconnaître hoe supérieur be zany John mendrika azy le MVP fa supérieur izy tsy azonay mihitsy. Ainy TMBB raha teo naroatra izany sy nitazona ny elanelanisa tavoako mpandresy mihitsy aza moa ny TMBB ka nazo nara-moninahitra. Na zany azy dia samy misy olo tena ny ligue Nalamanga amin'ny fiadiana izay tondaka Madagasikara sokajy NB izay atao Tsoromandidy ny ekipa rotonta. Bagaro io ka tsy efa vonony zay fa hanaingy zay dia hiatrika an'ilay national dia mbola manana efatrandro anomanana dia hita eo après an'izay efatrandro zay. Miankina amin'ny fanomanana azy zany fa mafimafy ny azy satria nanaovan'ny ligue an'ity zao zany tonga dia nataony 4 jours tsy nijanona le izy dia somary hita hoe nisy fatigue ny boakely moa zay no entina any amin'ny championnat national reo ny élément dia miankina mionona amin'ny zava-misy eo. Anomboka amin'ny fiandohan'ny volana jona ho avy izao ity fiadiana izay tonaka Madagasikara taranja basketball sokajy NB ity ka ekipa maro misolo tena ireo ligue maro manena nosy no hiatrika izany. Fa misy ao anatin'ny reny vaovao fanatanjahantena ireny raha misy ny tsy araka ao amin'ireny dia azo misalasala manaraka izany ao anatin'ny takelaka YouTube izay ny Dreamin. Araka izany dia andao hanao ny fizanam-pananarana ao anatin'ny hoy ianao. Misy amin'ny faritry ny vatana no mahasadaikatra ny milaza azy mivantana isan'izany ny fitaovam-pananahana mikasika izay indrindra ary ny hoyanao satria nasaina ny laza ny teny fampiasany hiantsona ny fitaovam-pananahana ireo izay sendra ny fandraisam-peon'ny Le JT. Inona no mba mety hoe fomba fiteninareo na fomba hitenenanareo ny fitaovam-pananahana iresana an'izay fitaovam-pananahana izay amin'ny ankizy na amin'ny olona na amin'ny vadinao? Ny resakay amin'ny ankizy amavehivavy na mahalehilahy dia miresaka fotsiny hoe salama tsara ve dia izay ny fantatray aloha sasakely dia ataony hoe boboata zay izy. Ary raha vehivavy?
ara-behivavy dia atao piso. Raha resaka fivaviana zao dia ohatran'izay fiteninao zay fivaviana. Ohatra zao hoe tonga zao ny ohatra hoe fadimbolana dia miteny ny ankizy hoe zay zany nefa alalany azy hoe marary ny kibo dia vao miteny hoe marary kibo izy zany dia resaka tonga fotoana ilay izy. Tsaiko raha amin'ny tanora ohatrany hoe raha amin'ny any izy ohatry pepeta. Ary ny lehilahy? Amin'ny lehilahy izy mahalehilahy. Ny anahy mahavehivavy ihany aloha dia mahalehilahy fa tsy sarotra be ny teny azy mantsy hoe tatavisy tsy haiko. Ohatra hoe raha ohatra zanako vavy izao no anontaniako dia hoe piso ny anazy, dia ny lehilahy kely dia hoe bobolita. Tsy hitako ohatra hoe fivaviana ohatra zay zao dia filahiana. Diny anazy aiza marary anazy dia marary ny fivaviana. Misy koa moa le miteny hoe marary vodiko tata azonao. Entana na mahavehivavy dia mahatonga ilay tsy tenenina ny vatana be manjary ohatra rehefa hen'ny zazakelikely loatra dia manjary ianarany dia miteniteny forena mason'olona eny izy. Pipi ny fitenenana sasana amin'ny pipi dia misasa izy. Katalina. Raha amin'ny vehivavy indray Na vehivavy moa zany izy dia hoe pipety izy zany ko inan'izay moa. Tsy dia izy moa zany miankina an'ilay tanora samy tanora moa zany satria iny ilay fitenin'ilay samy tanora. Irofo moa zany fiteninay anazy. Zay izy zay. Ka ilay izy ilay samy manana fiteny ilay tanora ilay misy an'ilay azonao ilay kilonkilon ohatr'izany dia izay mahatonga anazy. Ary sarotra tokoa no mbola mametraka izay fanalana izay henatra sy ny fadifady izay eo anivon'ny fiarahamonina eny na eo anivon'ny ankohonana azy tsikarintsika teo izay fomba fiantso ny fitaovam-pananana izay dia nasiana anarana manokana mihitsy fa tsy natsoina amin'ny anarany tena fiantso azy noho izany tahaka izay ihany koa ny momba ny fadimbolana izay tsy resahina ao anatin'ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny ary mbola mahamenatra ny miresaka izany indrindra anaty ankohonana eo anerana ny fiarahamonina indrindra eny amin'ny faritra ambanivohitra ireny. Ary izay ihany koa no mamarana zanam-pandaharana handeha ijerindray ary ny meteo. Takzao ary ny vinavina tontolo andro ho an'ny alarobia fa 20 ny volana May raha ho an'ny faritry Diana sy ny Savainy dia iandrasana orana tandrifin-drahona amin'iny somaridina ny maripana ho an'ny ankapobeny ho an'ny eto Madagasikara ary arak'izany dia andidina ny 30 degré ny maripana ambony indrindra andrasana sy vinavinaina amin'ny faritry iny raha ho any amin'iny ilany avaratra andrefana iny indray izany hoe Boeny, Melaky, Sofia, Betsiboka dia raha ona sy masoandro andidina ny 30 degré eo ny maripana ambony indrindra izay vinavinaina sy andrasana aty amin'ny ilany atsinanana izany hoe anaranjorofo sy atsinanana no iandrasana orana tandrifin-drahona andidina ny 20 hatramin'ny 25 degré eo ny maripana 30 degré ihany koa izany ho an'ny anaranjorofo ary ho an'ny alatro mangoro 30 degré ny ambony indrindra ary 30 degré ny maripana ambany indrindra andrasana izay no mamaritra izany ihany koa ny tahaka izay ihany koa ny eto Analamanga, Vakinakaratriny, Abongolava ary Itasy izay iandrasana maripana ambanimbany satria andidina 30 degré maripana any Vakinakaratrany ohatra Itasy 20 degré mihitsy ifandimina raha ona somasandro amin'ny ankapobeny. Raha idina aty amin'ny tapany atsimo saingy mpivoatany any dia Amoromania mahatratra ambony Orombe izay ahitana maripana 5 raha ho an'ny Amoromania any no ahitana maripana ambany indrindra manerana ny Madagasikara aloha ho an'ny Rapitso ary ny ilany atsinanana indray izany hoe atsimo atsinanana sy vadivady fivinanana dia iandrasana orana tandrifin-drahona ary andidina ny 20 hatramin'ny 30 ny maripana ary ny any Menabe Androy Jimandrefana ary Anosy dia andididina ny 17 degré maripana ambany indrindra any an-toerana ary 30 degré kosa maripana ambony indrindra izay ho hita any amin'ny faritry Menabe iny ibozaka amin'ny 9 mahery 40 minitra ny masoandro ary lentika amin'ny 10 ora mahery 20 minitra.
alohan'ny maranantsika ny fotoana dia hojerena ihany aloha ny akon'ny fifidianana araky ny fanambara taminao teo dia tsy vokatra ofisialy ireto fa tombatomba nisa izay natao teto amin'ny logité araka ny fitatitra tsy ofisialy ihany koa izay nomeny seni ao amin'ny tranokalana nahita ao anatin'ny Facebook araky ny ahitantsika zao dia ireo candidat maleo tena no mahazo seza eo amin'ny 7 eo aloha atreto hatramin'izao mety mbola iovy reo ny candidat avy amin'ny antoko IRD kosa dia mahazo seza eo amin'ny 9 raha toka 1 no seza ao Tsimbazaza araka izany ny team izay antoko matanjaka ihany koa izay nahazo seza 13 aloha atreto raha ny tombatomba nisa anomeny ny senia ireto fanisana ireto dia ny logité no nanao ireto kajikajy ireto araka ny fomba nampianarana sy nanaovan'ny seni azy tahivina ihany koa mariana ihany koa fa misy ireo antoko tahaka ny Tomasina izay ahitana ny antoko MTS tarihin'ny Roland Ratsiraka izay anisany nahazo seza ihany koa fa raha ho an'ny toy ny fandarana eto amin'ny Dreaming aloha dia misy ny horonan-tsary mitoy ilay hoe Riverdale saison 3 épisode 3 no andeha arahina aorin'izay ny Angels of Chaos izay horonan-tsary iray izy io hotohizana amin'ilay hoe Greta ihany koa izay ary ny endrikendriky ny fandarana eto amin'ny Dreaming isika kosa dia mifamotona indray ho an'ny rampitsoko dia mametraka ny veloma mandra-piaona mandra-pitafindray ary tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu manolotra anao ny logité. mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara tato anaty logité miaraka amin'ny tsarady nosy iray tsikiray fa ahoana kina tandry mampafotsy an'ireo ohatr'izao satria za mampiasa Blossom White. Blossom White éclaircit votre peau. Sanifère, le meilleur. Lay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis nanolotra anao ny logité.